La 4G Batelma vous présente Nivavo. Portes, fenêtres, volets roulants, véranda, rideaux métalliques, tôle, vitres, soca vitre, tri sans serment. Ny fampalalamba vao iarahanao amin'ny soka vitre. Ary finaritra miaraka amin'ny boky mazika ny Blue Line TV Manolotra anao ny fampalalamba vao. safidy tsara indrindra. Vous voulez créer une ambiance agréable et pleine de caractère dans votre maison? Alors, n'attendez pas. Batimax. Manolotra anao ny fampalalamba vao. Namoaka fanambarana momba fizotrany raharaha-pifidianana eto Madagasikara ny masivo amerikanina androany taorinan'ny fionan'ny mpirakitra raha amerikanina amin'ny filopisolo toerana Rivorakotovao. Ahin'ny mpanara-baovao praikitra kombakomba amin'ny famoahana taratasy fahazoan-dalana anorina ny komuna Antananarivo renivohitra. Tsy misy ny fepetra niraisin'ny komuna manoloana ny fampandrenesana maro ny tsy fanarahan-dalana. Tsikatry ny mpanao gazety ny Kolo-TV tamin'ity androany ity ny fampiasana fahazoan-dalana osika etsy Ambohijatovo ambony. Fahatelo mialohan'ny farany toeran'ny Madagasikara amin'ny marodrefy anoanana izay navoaka ny Global Hunger Index ny farany herinandro teo. Tamin'ireo firenena 7% izay nanaovana fanadihadiana, eo amin'ny laharana fa 4% no misy atsika. Eo amin'ny sehatry ny kolotsaina mbola manjaka ny aterika lao anatin'ny famadihan-drazana saingy miova endrika izany raha ny fanadihadiana natao. Na eo aza izay fiovana endrika izay mbola voatazana hevitra fonosiny. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena any Brezila, lany filoham-pirenena Jair Bolsonaro avy amin'ny extrême droite ary efa nanao fanambarana sahady izy hanovan'ny pejiny ho an'ny Brezila. Miaraba tompoko lasy tompoko vavy miaraba manokana koa ireo any amin'ny faritra ireo manaraka ny vaovao Kolo-TV amin'ny alalan'ny DSTV Antsirana sy TNTV Fianaratsoa. Ny anomboantsika ny vaovao amin'ity alina ity dia namoaka fanambarana momba mizotra ny raharaha-pifidianana eto Madagasikara ny masivo amerikanina androany taoriana ny fionan'ny mpirakitra raha amerikanina tamin'ny filopisolo toerana Rivorakotovao. Rarisona Yamdry. Miaraba amin'ny filopisolo toerana ao ny amin'ny fanajana lampanondrenana. Mitovy ny fomba fijerinay. Samy manaiky mahazava-dehibe ny fanajana lampanondrenana izahay, ary izay no mahatonga anay ho samy afa-po amin'ny fizotra ny fanomanana amin'ny fifidianana hatreto. Io no nambaran'ny mpiandraikitra raha masivo amerikanina Stuart Wilson nandritra ny fionany tamin'ny filopisolo toerana Rivorakotovao androany alatsinainy 7 Oktobra. Toy izao no nambaran'ity mpiandraikitra raha masivo amerikanina Stuart Wilson ity manoloana amin'ny fangatahany vondrona kandida hanokatra indray ny lisam-pifidianana. Izahay dia manaja an'izon'ireo vondrona kandida hanatran'ny sain'ny filoha-pisolo toerana amin'izay ho heverino olana eo amin'ny fizotry ny fifidianana. Noresahako tamin'ny filoha-pisolo toerana tokoa izany ary nambarana fa vonona izy hiandry fitaranana sy ny sosikevitra mety aroso. Andraikiny amin'ny filoha-pisolo toerana azy raha teo izany. Mihefitra nefa ny firenena amerikanina fa mahafa-po ny lisam-pifidianana ankehitriny izay efa nankatoavin'ny vondron'ny firenena mampiasa ny teny frantsay ary tokony hajaina ny datim-pifidianana araka nefa voafaritra hatrany am-piandohana. Heverinay fa mivoana amin'ny lalam-panorenana indray ny fanokafana io lisam-pifidianana io sy ny fanemorana mety ateraka izany. Mazava ihany koa izany eto ny tsy fankasitrahan'ny firenena amerikanina nitetika ny morana na nafana ny fifidianana nokotrehan'ireo vondrona kandida efa io herinandro mahery izay. Fanatanterahana fifidianana amin'ny fahafitony volana Novambra ho avy izao no ahafahan'i Madagasikara miroso bebe kokoa eo amin'ny fametrahana ny demokrasia sy ny tany-tandalana ahafahan'ny firenena malagasy miroso amin'ny fampanotrona tena izy amin'izay.
faritra folo amin'ny 2 ny paretahan'ireo iraky ny SADC anaramaso ny fifidianana filoham-pirenena eto Madagasikara. Zava-dehibe ho an'ny SADC raha ny fanan-kevitry izy ireo ny fahavitan'ny fifidianana ny 7 novambra ho avy izao fizora faly. Anomboka raha-pitso ny iraka fanaraha-maso ny fifidianana filoham-pirenena eto Madagasikara na CEOM, sany ny filakevitra momba ny fifidianana na CEAC eo anivony vondrony SADC. Faritra 10 no iseharan'izy ireo araka ny fifampiresahana izy ireo tamin'ny CENI izay niantso azy ireo hanao ny fanaraha-maso. Nanambara ankilany tompon'andraikitra eo anivon'ny SADC fa zava-dehibe ho an'ity vondrona ity ny fahatotosany ny fifidianana eto Madagasikara indrindra amin'ny fizorana amin'ny fampiarana ny demokrasia sy ny haitondra. La SADC attache une grande importance à la tenue des élections démocratiques dans la région. Zava-dehibe ho an'ny SADC ny atotosan'ny fifidianana amin'ny fomba demokratika eto Madagasikara. Tianay ny manamarika fa nisy ny ezaka nataony CENI amin'ny fanoratana anarana sy ny fiantsonan'ny olom-pirenena Andajabato amin'ny fifidianana filoham-pirenena 2024. Mananteny izay fa ity fifidianana ity dia hanamafy ny haitondra eto Madagasikara satria anana fahafahana ny olom-pirenena amin'io andro io ifidy izay ho filoham-pirenena afaka aboroborobo ny toe-karena sy hampisy fahamarinana ara-politika eto amin'ny firenena. D'un développement économique, de la prospérité, de la paix et la stabilité durable dans le pays. Niteraka hajevitra nandritra ny fihaonana fampahafantarana ny fiandohany ity iraka fanaraha-maso ny fifidianana ataon'ny SADC androany ity. Ny resabe mihodidina amin'ny lisam-pifidianana, tsy fotoana fiemorana intsony izao herinandro mialohan'ny fifidianana izao, ora-pisehatra amin'ny fanaraha-maso ny fifidianana sy fanabeazana olom-pirenena. Tsy ny propaganda no mahavariana azy fa ny mitady zavatra anemorana fifidianana. Zay aloha voalohany teo. Izao indray lisy fifidianana. Ho anay zany tsy fotoana intsony anemorana fifidianana izao. Tsy fotoana intsony ilazana fa tsy tomombana ny fanomanana. Ho anay zany mpiaro ny zolombelona efa mijaly loatra ny vahoaka malagasy. Miaina ao anaty fahantrana lalipaka. 2018 zany fiandrasana an'izany ela be. 7 novambra aminay tsy tokony hemitra intsony. Ankoatra izay, nanambara ny tompon'andraikitra voalohany amin'ny iraky ny SADC fa efa nomen'ny tompon'andraikitra sy ny lalàna mipetraka fotoana ireo olom-pirenena malagasy amin'ny fanaraha-maso sy ny fanoratana anarana anatin'ny lisam-pifidianana izay tokony nandray izany ho adidy. Isan'ny tsy fanarahan'ireo firaisamonim-pirenena sasany amin'ny SADC kosa ny fifanitsahan'ny toerana andehanana hanaovana ny fanaraha-maso ny fifidianana. Matianina 3 avy amin'ny CEAC na Conseil consultatif électoral eo anivon'ny SADC. Mpikambana 12 amin'ny sekretarian'ny SADC no mitarika ity iraka fanaraha-maso ny fifidianana filoham-pirenena eto Madagasikara ity. Rahampitso izy ireo no hiparitaka amin'ireo faritra anendrena azy avy. Raha tsy haivina ihany koa, nanomboka ny 20 septambra lasa teo ny fanaraha-maso ny fifidianana ataon'ny vondrona Eoropeana. Mpanara-maso miisa 100 avy amin'ny firenena samihafa ao Eropa no mandrafitra ity iraka ity izay andinika ny zotra-pifidianana rehetra, mandritra, mialoha ary aorian'ny fifidianana. Fa herinandro mialohan'ny fifidianana dodina amin'ny fandraisana kara-pifidianana anivon'ny fokontany ireo olom-pirenena misy azy. Ireo komity manatateraka izany izay fisarana isa-tokantrano. Misy lanja ny vato iray arotsaka amin'ny fifidianana io. Ireo olom-pirenena sendra ny mpanao gazety tamin'ity androany ity vezora falatra. 7 oktobra 2024, 7 andro tsy hatongava ny datim-pifidianana filoham-pirenena, dodina amin'ny fijerena ny kara-pifidianana ny olom-pirenena. Dia ny andeha hiantsena ireo renim-pianakaviana no mivily handray ny kara-pifidianana sy ny an'ny ankohonana eo amin'ny fokontany. Manandanja ho ireo olom-pirenena sendra ny mpanao gazety ny vato iray amin'ny fanatanterahana ny adidy amin'ny fifidianana. Akan'ny kara-pifidianako nefa ilay izy aloha izao tsy ato fa efa lasan'ilay tompon'andraikitra ny zarainy ihany izany. Ka na efa entanana tamin'ny radio zay efa tonga ny voalohany kara-pifidianana. Dia izay no tonga ny andao tonga dia alaina fa sao dia avy eo taraiky indray. Anamarina ilay kara-pifidianana izay efa tatry izay tamin'ny voalohany dia hitanay tato nenay dia zao izay haka ny kara-pifidiananay. Ianao zany mila manana safidinao ianao dia izay mampatonga anay hoe izay tsy maintsy fidy. Sao dia ilay malay safidinao anankiray tsy malany an'ilay anankiray. Tsy ny kara-pifidianana zany no ampireko.
satria olona mendriky mifidy ary ny olona miazakazaka to le propagande fa ny andray le fifidianana mihitsy zany mamaky anao hoe mba manao safidiko. Ny zoma teo no tonga tetỳ anivon'ny Fokotany anaty azo isotry ny karapifidianana entin'ireo olom-pirenena mahery ny 603 mandatsabato ny 7 novambra izao. Misy ny paikady napetraka amin'ny fizarana ny karapifidianana sy ireo olana mety hitranga. Izany tonga tamin'ny zoma dia avy eo amin'izay zany nandamina izy teo izay alahatra pary logement ilay izy satria sarotra be manao anazy raha vao ilay alphabetique dia nandahatra an'iny izay dia sabotsy amin'izay ny antsony komity rehetra dia zaraina par secteur zany ilay komity dia mizara an'ilay izy isaky ny farotra zareo. Misy ny sasany ilay tsy nahazo dia ohatra hoe efa tonga tany zany ilay komity fa tsy nahazo izy dia miverina aty amin'ny Fokotany zareo miverify anazy. Nkan'ilay olona teo izao izy ao dia mivadiny tsy ao dia nefa izy hoe efa nisoratra tao anatin'le boky tamin'ilay seny tamin'iny dia eo zao no resahako anazy hoe alors rehefa mamerina an'ilay karapifidianana daholo ilay komity dia amin'iny amin'izay zany jerena indray sao dia ohatra ny hoe diso logement ilay izy dia jerenany amin'ilay anarany. Ankilany misy ny fepetra raisina amin'ireo olona 2 sy 1 alina manerana ny nosy manana karapifidianana 2 na mihoatra na ny doublon raha ny fanazavany eo anivon'ny Seny izay efa vonona ihany koa amin'izao 7 andro mialoha ny fifidianana izao. Mahazo karapifidianana 2 izy satria tsy azony kitihina intsony ilay lisy pifidianana taorian'ny 20 ny volana Mai izay nahitana an'izay doublon izay. Na izany aza nefa dia tsy hisy olona iray afaka handatsabato indroa zany amin'ny fifidianana ho avy io. Ny antony dia ireo doublon rehetra 2 sy 1 alina ireo dia efa hita avokoa ary natao anaty natsoina hoe listra mena ary dia nalefa any amin'ny bureau-pifidianana izay mahavoakasikazy ka raha vao miditra ao anatin'ilay bureau-pifidianana izy dia tonga dia hita avy hatrany ao anatin'ilay lista mena dia ho lazainy ilay tompon'andraikitra ao amin'ny bureau-pifidianana izy ny hoe tsy ao amin'ny bureau-pifidianana io no mifidy fa atoro azy ny bureau-pifidianana zay tokony hifidianana. Hatreto ihany koa na ny eo anivon'ny Seny na ny lehiben'ny governemanta dia samy efa nanamafy ny hanatanterahana ny fifidianana filoham-pirenena fihodinana voalohany ny 7 novambra izao manerana ny tanin'ny Repoblikan'i Madagasikara. Mitoy ny fandefasana ny fitaovana sy ny taratasy ilaina amin'ny fiatrehana ny fifidianana isa-pokotany. Ny alarobia izao no hanaovana andrana-pahabemaso ny logiciel ampiasaina amin'ny fanarahana ny fifidianana. Amin'ny herinandro ity ihany koa no hanatanterahana ny fiofanana ireo mpikambana amin'ny bureau-pifidianana mahery ny 5 sy 4 alina sy 1 hetsy isahana ireo bureau-pifidianana 2 sy 700 sy 4 sy 4 alina manerana ny nosy. Vaovao fampielezan-kevitra dia naresy lahatra ny ankamaroan'ny vahoaka malagasy ny vina izay entin'ny kandida laharana 17 Andry Rajoelina na eto an-drenivohitra izany na any amin'ny faritra. Araka izany mafana foana ny hetsika fanohanana manerana ny nosy mampiona Rakotoarso. Tsy maty ao am-pony vahoaka malagasy maro ankehitriny ny fampandrosoana izay nentin'ny kandida Andry Rajoelina fony izy teo amin'ny filohan'ny tetezamita. Mino ary manantena trano ihany koa izy ireo ankehitriny fa hamatanteraka ny olana eto Madagasikara ny vinam-pampandrosoana izay entiny ankehitriny. Isan'ny manohana ny kandida laharana 17 amin'ny fifidianana filoham-pirenena izao ny mponina ny mainty rano sy ny manodidina. Ny vahoaky ny mainty rano zany na misy fampielezan-kevitsy na tsy misy fampielezan-kevitsy mazava ho azy fa mandany any Andry Rajoelina. Resy latsy vahoaky amin'ny fampandrosoana fa vitany taloha dia nampiany izao vinavina nasa sy fampandrosoana hatao amin'izao zao ary izy mikaiky ny antoko rehetra hanoana azy dia resy latsy izay satria faritsy ny melaky tiana atao hoe faralahy amin'ny fampandrosoa. Manakory ma tsy hanaohananay ny Andry Rajoelina manoana azy tanteraka izay inoanay fa izy koa no mbo hitodika aty amin'ny faritsy ny melaky. Tsy mainty rano avao fa faritsy ny melaky ray manontolo. Mitoy hatrany ihany koa ny fampielezan-kevitra ho fanentanana ny olom-pirenena feno 17 taona miakatra hifidy ny kandida laharana 17 Andry Rajoelina eto amin'ny IRD tanaha voalohany.
Efa azo ambara ho resy lahatra amin'ny vina sy ny velirano entin'ny kandida Andry Rajoelina ny mponina eny amin'ny boriboritany voalohany eto Antananarivo, hoy ny solom-bava-bahoaka Mapara voafidy teny an-toerana Ratsivalaga Michel. Efa masaka aloha ny kandida fahasalamana, efa tafin'ila rehetrarehetra ary izay tsy mieritreritra afaka sy ny kandida Andry Rajoelina. Zavatra rehetra manodidina izany sy rahanay fanenay dia tsy maintsy tafavoaka ary tsy maintsy voafidy eto amin'ny premier arrondissement ny kandida Andry Rajoelina. Fidy aloha tena vonona daholo ary raha ohatra ka jerevana ny kandida rehetrarehetra tsisy manana zavatra ho atao ohatra ny Andry Rajoelina. Izy mbola nanao izany velirano izany hoe zavatra tena miaraka mihitsy fifanekena miaraka amin'ny vahoaka mihitsy dia tsapan'ilay olona ren'ilay olona hoe tafiditra ao anatin'ilay zavatra ohatry Andry Rajoelina ny vahoaka ary raha ohatra ka mivahoaka miaraka foana izany miaraka mivahoaka ary miteny foana Andry Rajoelina tsy vitako zarely fa tsy maintsy vitantsika miaraka daholo. Anisan'ny mampiavaka ny kandida Andry Rajoelina ny fanomezana sehatra manokana ny tanora eo amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena. Notontosaina ny farany herinandro teo ny fifaninanana baolina kitra teny Atsimondrano, fifaninanana izay nokarakarain'ny groupe Bertin ho fanohanana ny tanora eny Atsimondrano, lalao izay teo ambany fiahian'ny kandida Andry Rajoelina. Ny groupe Bertin dia manao ny filoha Andry Rajoelina noho ny ataoko hoe mijery ny tanora vonina sa ary niomana ho an'ny ataoko hoe fampandrosoana ny firenena malagasy. Noho izany tsy hanan-tsahoanano no manao an'izao tournoi zao satria ny zavatra resana dia tompona ndraiky tsy izay ray aman-dreny voaka malagasy izay ny vahoaka izay ataoko hoe Andriamanjaka no toavina dia zao ny hitanareo ro olona makafy sy manaraka n'izao tournoi zao fa tena betsaka ary makafy ny tournoi izay atao. Hery lehibe ho anay ny fanohanana ny filoha Andry Rajoelina ny ataoko hoe ny tanora ety Atsimondrano dia andraisin'ny groupe Bertin fanatanterana izany. Hita ihany koa fa ao anatin'ny fahavononana tanteraka amin'ny fanatanterana ny fifidianana ireto mpanohana azy ireto. Fifidianana izay hany fomba tokana ahafana maneho ny safidiny amin'ny fampandaniana ny kandida izay tohanany ny laharana 70 Andry Rajoelina. Lafim-baovao hafa kosa indray dia ahin'ny mpanara-baovao Piraitsy Kombakomba amin'ny famoahana taratasy fahazon-dalana anorina ny komuna Antananarivo renivohitra tsy misy ny fepetra miraisin'ny komuna manoloana ny fampandrenesana maro izay misy ny tsy fanarahan-dalana. Tsikatry ny mpanao gazety ny Cultive FM tamin'ity androany ity ny fampiasana fahazon-dalana osoka etsy Ambojatovo ambony Yves Richard. Voaporofo ny mpanao gazety ny Cultive FM androany fa taratasy fahazon-dalana osoka ny nampiasainy ny teratany vahiny ray amin'ny fananganana foto-drafitra sagoavana eto Ambojatovo ambony. Taorian'ny fanamarinana nataony ivitoerana misahana ny fitsinjarana ny taratasy fahazon-dalana, ny aiky ny tompon'andraikitra misahana ny fanajariana ny tanàna, eo anivon'ny komuna fa osoka ny taratasy mipetraka amin'ity tsatoky ity. Ahin'ny mpanara-baovao Piraitsy Kombakomba amin'ny famoahana ny taratasy fahazon-dalana anorina ny komuna Antananarivo araka ny fanadiadiana. Raha tokany lazany tsy nafantatra ny fisian'ny fandrenana ny tompon'andraikitra ny komuna andro vitsilasa izay, nambarany androany fa taratasy fampitandremana na lettre d'avertissement avy amin'ny komuna mampiato avy hatrany ny foto-drafitrasy ity tazana amin'ny tsatoky ity. Etsy ankilany, mbola mitony fandrenana ary hita teny an-toerana avokoa ny fitaovana sy ireo mpiasa. Araka ny fanadihadiana hatrany, raha toka mur de soutènement na rindrim-bato hiarovana ny fiotsahan'ny tany amin'ity ampahan-dalana ity no nahatsangany eto. Velaran'ny tany manana sakany 12 metatra sy 70 ary halavany 20 metatra no kasaina anaovana foto-drafitrasy eto. Fanomezana taratasy fahazon-dalana tsy mifanaraka amin'ny drafi-panajariana na ny prescription d'urbanisme maro ihany koa no mbola andrasan'ny mpanara-baovao fa nampanazavana avy amin'ny komuna. Tsy lavitra ny toerana nahitany ity fioaran'ny pefity ohatra, raha tokany lazany komuna fa 500 ny haben'ny tany ihany no azo ananganana ary rihana 3 ankoatra ny réseaux sociaux ny avo amin'ny fanondrenana eto. Trano lehibe misy rihana 8 karazana appartement ampano fanontolo no atsangana raha ny fanazavana ny tompony, izay tsy nanaiky nalaina sary sy feo ny herinandro lasa teo. Trano lehibe iray tsy lavitra ireo fanondrenana roa goavan'ireo etsy ankilany no tsongolohan'ny komuna ary namoahany didy fandravana na permis de démolition. Fa na raha maso ve ny tsy ampy, tsy nafahana ny tsirika ity taratasy fahazon-dalana osoka androany ity, santony hafa ho mpanara-baovao. Isan'ny nampametraka ihany koa ny tsy nandraisany komuna fepetra taorian'ny fampandrenesana samihafa. Raha nanantona ny samy mpandraraha misahana ny lalàna eo anivon'ny komuna ny mpanao gazety androany,
lazany mbola miandro ny fitoriana sy ny fitarainana nataon'ireo olona manodidina voatohintohy ny fanorenana ny komuna vao handray ny fepetra samihafa ny komuna izay tompony andraikitra voalohany ary tokony hosarotiny amin'ny fampiasana taratasy sandoka toy itony. Fanontaniana mipetraka ny hoe misy venitsindry ataon'ireo mpanambola sy mahitahita ao amin'ny komuna Antananarivo renivohitra ity farany izay mbola mitady ny fomba rehetra hanadiovany tena trany. Ampiaro ny lalàna hoy ny eo anivon'ny syndicat-ny polisy manoloana ny fitsaram-bahoaka tany Fenerivo Atsinanana. Ny faha-efatra amby roapolo ny volana Oktobra lasa teo manemeloka ny fitsaram-bahoaka amin'ny endriny rehetra izy ireo ary manentana ny tsirairay mba hanantona ny tompony andraikitra raha misy ny tsy fetezana Gaëtan Andriatsilavo. Namoaka fanambarana manameloka ny famononana nataon'ny andehan'olona ireo mpitandro filaminana telo namita iraka ara-dalàna tany Fenerivo Atsinanana. Ny faha-efatra amby roapolo ny volana Oktobra lasa teo ny syndicat-ny polisy. Miantso ny fitondram-panjakana izy ireo ary mitaky ny fampiarana ny lalàna. Mitaky amin'ny fitondram-panjakana mahefa sy ny amin'ny fobem-pibaikoana mahakasika ny filaminana eto Madagasikara ary ny filaminana izahay mba handray andraikitra haingana indrindrandrindra amin'ny fisamborana tsy misy andraso ho an'ireo nahavanontoza sy amin'ny fampiarana ny lalàna henjana mba tsy verenany toy izao intsony sy tsy mba ampiraviravin-tanana ho anay mpitandro filaminana mpanatanteraka baiko. Manamafy zay fa tsy misy na inona no ahafahana manamarina ny tranga toy ireny. Afaka manatona ny rafitra mpibaikoana ara-pitsarana mahefa izay mahatsiaro fa tsy afa-po na manana fanakianana amin'ny fanatanterahana ny asa fampiaran-dalàna ataon'ny mpitandro filaminana. Tsy mbola nisy vaovao azo hatreto momba ny toy ny fanadihadiana natao tany an-toerana. Manoloana izany, nanamafy ny eo anivon'ny syndicat-ny polisy pirenena fa tsy ekena ary voararan'ny lalàna ny fanaovana fitsaram-bahoaka sy ny fandatsahana ain'olona. Manentana ny rehetra araka izany izy ireo mba hanantona ny tompona andraikitra mahefa raha misy fanararaotana tsy mety ataon'ny mpitandro filaminana. Tsy mendrika antsika malagasy ny mandatsakaina na inona antony dia tsy ekena zany ny fandatsahanaina sy fanaovana fitsaram-bahoaka. Manohitra n'izany ny syndicat-ny polisy nasional fa tokony hipetraka foana zany ny fanarahan-dalàna. Misy fitondram-panjakana mahefa eo azo atonina raha misy zavatra tsy akasitrahan'ny olona fihetsika ataon'ny mpitandro filaminana. Dia misy ny ambaratonga-pahefana azo hitondrana ny fitarainana ahafahana mamahany olana fa tsy voatery irona any amin'ny fandatsahana ain'olo loatra zany satria tsy tompony ny aintsika any avo indrindra ny aina fa tsy antsika olombelona noho izany tsy manana fahefana ary tsy manana zo na izy andatsakaina na dia andratra fotsiny azy. Singa iray lehibe mampirongatra ny fitsaram-bahoaka tato anatin'ny 5 taona izay ny fahaverezan'ny fahatokisan'ny vahoaka ireo mpitandro filaminana sy ny fitsarana. Antony mahatonga izany ny hoe miha-mahazo vahana ny fahafantaran'olona, ny kolikoly sy ny tsy maty manota. Lesoka lehibe eto amintsika ihany koa ny tsy fitohizan'ny fanadihadiana atao ka ho fantatry ny be sy ny maro ny fampiarana ny lalàna amin'ireo izay miopefy. Aiza ohatra ny toy ny rarahan-tsakabary izay niteraka resabety teto amintsika. Aiza ny fampiarana ny lalàna amin'ireo fanesiben'ny firenena ka manao izay tiany atao amin'ny vahoaka madinika. Watoltra anao indray ary ny pejiny dokavatra aorianan'izay ny ahitantsika fa fahatelo mialohan'ny farana ny misy ny Madagasikara amin'ny indice de la faim. Fa eo ihany koa ny tontolon'ny fanatanjahantena izay fanaraka ao isaky ny alatsinainy. Rehefa avy eo ary. Zava-baovao indray ao anatin'ireo lavashkiri ankafizinao. Ny lavashkiri vaovao izay efa be calcium azy vitamine amin'izao fotoana izao dia mbola miampy fer indray ilain'ny ankizy amin'ny fampiasana vatana saina entifana ny lehibe ihany koa ary matsiro sy mampazoto homana foana mba ho fafinaretan'ny mpianakavy. Lavashkiri ho finaritra ny tontolo andronao. Je suis bien. Mon argent est sécurisé. Je suis libre. Tout mon argent est disponible immédiatement. Je gère mes comptes 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. Je savoure la simplicité.
Je profite de tout faire avec mon téléphone. J'ai du temps en plus pour les miens. J'adore chaque instant. Je suis gagnant sur tous les plans. Mvoul to Bank, Bank to Mvoul. Tout mon argent disponible à tout moment, gratuitement, où que je sois, pour toutes mes actions. Rendez-vous vite dans votre agence BNI. Mvoul, simple, immédiat, sécurisé. Portes, fenêtres, volets roulants, véranda, rideaux métalliques, tôles, vitres. Soca Vitres, fabricant poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres, vous propose un large choix pour tous vos projets de construction ou de rénovation. Elle fabrique sur mesure toutes vos menuiseries alu à prix d'usine. Alors qu'attendez-vous? Venez nous voir à Ndoutapénoc ou sur notre site internet. Soca Vitres, très sincèrement à votre service. Chocolat Tsar. Un goût authentique. Un éventail de saveurs. Tsar. Un trésor riche et gourmand, issu des précieuses fèves de cacao de Madagascar. Succombez au plaisir infini et profond du chocolat Tsar et de ses arômes intenses. Chocolat Tsar. Savourez vos émotions. ISCAM, c'est quoi pour vous? La meilleure business school à Madagascar. Des opportunités professionnelles. Des expériences internationales. Une bourse d'études. Un tremplin pour entreprendre. Une famille. ISCAM, be the change. Taloha za rehefa hiantso mila mampiditra kody. Raha zany lafo be miantso indrindra makany amin'ny opérateur hafa ary mila laniana koa ny forfait raha zany manjavona tao ny crédit. Sao za efa bip tsy misy an'izany tsony tsy mila mampiditra kody ary zato dia efa afaka miantso mihoatra ny 2 minitra ary isa-tsegondra miala ny crédit miantso ny tambazotra rehetra zany 7 jours sur 7 na oviana na ovina. Bip ampiasaina e. Bip mora indrindra rehefa hiantso ny tambazotra izay tianao. Alefa solide. Du 23 octobre au 3 novembre, à l'Alliance française Andavamam, venez découvrir la deuxième édition de l'exposition sur l'histoire économique de Madagascar de 1960 à nos jours. Le thème de cette année sera la gouvernance, clé du développement. Expositions et conférences seront rendez-vous, entrée libre. Mécènes principaux, MIC TSL, Rio Tinto, Mécènes, Groupe Sokota, Groupe Trinetta, Imperial Tobacco, CIPEM, Vivo Énergie. Plus d'infos sur www.fthnconsulting.com. Stylo Bic Cristal. Hitanao eny amin'ny mpivarotra rehetra na any am-piasana na any am-pianarana. Naiza ny ampiasanao azy, azo antokatrano. Mateza ary tsy mora simba. Stylo Bic Cristal, maharitra. La chute de Sparte izay indray no horonan-tsara raha antsika anioalina eto amin'ny Coltivy. Fa ny an'izantsika ny vaovao kosa indray dia fahatelo mialohan'ny farany toeran'ny Madagasikara amin'ny maro-drefy ny anoanana izay navoaka ny Global Hunger Index ny farany herinandro teo. Tamin'ireo firenena 7% izay nanaovana fanadihadiana teo amin'ny laharana fa 4% no misy antsika fanadihadiana miantarandrena. Tatitra mihiba. Ratsy ny toeran'ny Madagasikara amin'ny maro-drefy momba ny anoanana araka ny navoaka ny GHI na ny Global Hunger Index ny farany herinandro teo. Izany hoe tamin'ireo firenena 7% nanaovana fanadihadiana. Eo amin'ny laharana fa 4% no misy an'i Madagasikara miaraka amin'ny isa 7%. Ambony araka izany ny tany anoanana mahazo ny malagasy araka io laharana io. Mifanankina amin'izay ratsy ihany koa ny toerana misy ny nosy manoloana ny ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo. Ny tombo 1.3 ny tato anatin'ny 7 taona. Izany hoe raha toka 1.3 ny tsy fanjarian-tsakafo ny taona 2014,
niakatra ho 20 faingo iray isan-jato izany tamin'ity taona ity. Raha io laharana io hatrany, Haïti izay nahazo isa 5.30 faingo 4, i Sierra Leone tamin'ny isa 5.30 faingo 7 amin'ny salan'ny isa 100 ary Zambie izay nahazo isa 7.30 faingo 4 no ao aorianan'i Madagasikara. Eo amin'ny vaovao ara-kolotsaina kosa indray dia mbola manjaka ny aterika lao anatin'ny famadihan-drazana saingy miova endrika izany raha ny fanadihadiana natao na eo azy izay fiovana endrika izay mbola voatazana ny hevitra fonosiny Hiouna Saina. Anatin'ny fotoam-pamadihana tanteraka ny eto Antananarivo sy ny manodidina hatramin'ny fiandohan'ny volana Novambra izao. Toa ireto fianakaviana sendra ny mpanao gazety ireto teto Andrenivohitra tetsy Ampasika no nanatanterahana ny andro voalohany amin'izay famadihan-drazana izay mialohany amonjenana Mbobary Ambalavao anohizana ny lanonana. Malo zany zay no nanomboka nanolo-tatana. Dia androany zany zay andeha amongadadana, andeha amono lamban'ireo toloambalon'ireo razan'ireo. Amiko aloha ny tombotsomy mahatsara an'ilay fanatanterahana an'ilay famadihana dia mahatsara an'ireo toloambalon'ireo razana. Satria afa taona maro mihitsy koa izy ireo zany zao ny mifono lamba dia izay indray vao mifono lamba. Mahatonga any amin'ilay toerana zao zany dia afa amono lamba fa malo zay zany zao no efa nanao ny tatana, nanao ny sakafo. Dia fitsoa zany ny vononay aloha nentina nanao tatana maro. Dia voaka mba hifankaty voatan'ny nahavitatsika an'izao zavatra zao. Matoa vitsy zao famadihan-drazana zao tsanon-drazana zao dia vokatry ny fifankatiavana. Voaka mba rahena hatramin'ny farany fa tsy sara-bazana. Tsy afa-misaraka amin'izay famadihana izay ny aterikalao. Izany hoe manatitra volany amin'ny fianakaviana manao ny famadihana. Ampitomboana ary aterin'ity farany indray izany rehefa manao famadihana ny ankilany. Izany hoe raha manatitra iraetsy ny andaniny, mivaly iray alina sy iraetsy na 5 alina sy iraetsy zany rehefa saina aty aoriana. Fa fihodinan'ny toe-karena koa ny ao satria mametraka vola zany izy. Isaky misy olona mandeha mamadika na mamono lambandraza dia mametraka volany izy. Dia rehefa tonga amin'ny fotoana amin'nosany lambandraza dia miverina daholo ireo vola rehetra nampiarana tany ireo zay le hoe naterina ka alaina indray. Dia manam-bola be izy ho ampiasaina anaovan'ny trano, hividianan'ny sarety, anaovan'ny fambolena. Zany io zany ny kasolona banky petrabola tamin'ny andro Ntaolo Malagasy. Mbola tsy miova aterikalao. Ho an'izay tena mpanao fa misy olona amin'izao fotoana izao manao dia izao tsodrany fotsiny fa tsisy valiny. Zany hoe tsy akanoratra anarana. Fa ny taloha moa tsy asoratana mihitsy nareo hoe zaranina vaninanina. Nandoha izao dia misy boky be. Dia rehefa tonga amin'ny fotoana amin'nosan'ny olona lamba mandeha fanasana dia jerena ao anaty boky ohatriny natao taty amintsika nanao 2000 izy. Dao andao anaty dia matsatsi 2000 any na 2000 arakaraka izay mampety an'ilay olona. Tontolon'ny fanatanjahantena ireo voka-dalao sy ireo lalao songadina nandritra ny farany herinandro indray nentina aminao anaty fanadihadiana manaraka ety. Ny antsipiriny izay ary. Ny farana omaly ny fiadianan'ny tompon-daka Madagasikara 2024 taranja basketball N1A lasy vavy. Nandrobaka any Amboara ny ekipan'ny MBTOL Analamanga teo amin'ny sokajy vehivavy. Ny ekipan'ny Cospena Analamanga kosa no misalotra ny anaram-boninahitra ho an'ny sokajy lehilahy. Ady mafy ny an'ny ekipa niatrika ny lala-famaranana indrindra ny teo amin'ny sokajy vehivavy. Lavin'ny ekipan'ny MBTOL Analamanga tamin'ny isa kely ety 2020 ny SPBC Boeny. 5 taona teo arina, verina am-palatana MBTOL ny Amboara. Mbola azo ny ekipan'ny Analamanga ihany koa ny Amboara ho an'ny sokajy lehilahy. Ny bata amin'ny fandresena ny Cospena Analamanga nanoloana ny ekipan'ny ASCB Boeny ihany koa. Efa tazana hatrany mpanombohan'ny lalao ny teknika mahomby nentin'ny ekipa avy eo anevon'ny polisy pirenena. Nisaraka tamin'ny isa mazava 5-7-20 ny rotonta. Ho amin'ny mpampity baolina be indrindra indray kosa, norombahan'ny Fianoary Sous-Judite avy amin'ny ekipa amin'ny Fandrefiala izay natafiditra baolina 700 ny Amboara ny mpampity baolina be indrindra. Teo amin'ny sokajy lehilahy indray koa, azo ny Donga Stivel avy amin'ny Kosfa natafiditra baolina 2-700 ny Amboara ny mpampity baolina be indrindra izany nandritra ny fifaninanana. Raha mampionona miora avy amin'ny ekipan'ny MBTOL indray kosa no mpilalao mendrika ho amin'ny sokajy vehivavy ary raha tena rivo
Livio avy amin'ny SCB Boeny Mwanzo Kajy lehilahy. Indray anjara tao anatin'ny hetsika ara-paranjahantena Coupe of Titans izay notanterahana tatsy amin'ny Oslo Arena ny faran'ny herinandro teo i Madagasikara teo amin'ny taranja bodybuilding. Tsara mivokatra ho amin'ny mpikatroka malagasy isika izay nahazo titre be indrindra tao anatin'ity fifaninanana ity. Niara voninahitra Madagasikara ireo atleta 5 izay nisolo-tena antsika nandrity fifaninanana anarivony nosy Andranomasina indianina ity. Teo mivokatra nahazo medaly volamena isika malagasy teo amin'ny latsaky ny 570 kilao tamin'ny alalan'ny John Mario. Teo amin'ny larana faharoa Fortuna Sokajy latsaky ny 20 kilao. Teo amin'ny larana fahatelo Itsila kategoria eo amin'ny 520 kilao. Larana fahaefatra Tolotra Baranjaka eo amin'ny 70 kilao. Ary teo amin'ny larana fahadimy Reo Zoe teo amin'ny 70 kilao ihany. Ny fédération malagasy bodybuilding no nandray an-tanana fikarakarana tamin'ny fandefasana ny ekipa malagasy tao anatin'ny fifanana ity izay mesaky ny manandratra ny bodybuilding eto amintsika. Tsara tanteraraka izany ny vokatra ho an'ny ekipa malagasy tao anatin'ity fifananana Coupe of Titans no tanterahana tany La Réunion ity. Tiradovany tetsy amin'ny gymnase gouvernement Mahamasina ny andron'ny omaly alahady ny fampitaona tena antoera ireo mpakafy sy ireo mpikatroka eo amin'ny tontolon'ny taranja kickboxing. Totosa omaly ny hetsika Fantomas combat de défi andian'ny faharoa. Na tonga ampifaninana avokoa ireo kloba eto Analamanga sy ireo avy any amin'ny faritany izay nahitana 220 izany ady ny fanandrinandreo samy kalaza indrindra fa ireo tanora vao misondrotra amin'ity taranja kickboxing ity. Ity hetsika ity izay anisan'ny fampiroboroboana ny tontolon'ny taranja kickboxing eto Madagasikara. Tanjona napetraka ho an'ity Fantomas ity ny fampisongadinana ireo atleta izay tsy ao anatin'ny ekipa am-pirenena. Tontolon'ny taranja tenisy ambony latabatra indray na ny ping-pong. Totosa ny farany herinandro teo ny fiadinan'ny tompon-daka Madagasikara eo amin'ny tennis de table tao 20 toto kategoria izay no tanterahana tetsy amin'ny gymnase gouvernement Korondrano. Mpifaninana manodidina ny 700 no nandray anjara tamin'ity taona ity izay nahitana ireo mpiangaly vaovao sy ireo izay efa hita matetika eo amin'ny tontolon'ny taranja tenisy ambony latabatra izay nandraisan'ireo rigiparitra 9 anjara nahitana ligina Analamanga Papetrano, ligina Moromanive, ligina Vakinankaratra, ligina Otomatsihatra, ligina Lokotra Mangolo ary ny ligina Tsinanana. Nisongadina nandritra ny hetsika ireo atleta malagasy izay vao avy nanaraka fifafanana tany Chine. Tanjona napetraka ny fédération malagasy ny tenisy ambony latabatra izay karakara hetsika ny 17 sy 18 novambra avy izao ao anatin'ny Grand Open izay entina marana an'Antompilalaovana amin'ity taona ity. Ny tomaly tetsy amin'ny kianja makiako ndotam-penaka ny andro faefatra iadinan'ny tompon-daka Madagasikara taranja rugby gold top 20 raha mivoaka dalao ny andro nomaly nampiondraka ny 3F5 Ambohitsiry tamin'ny 27 ny ekipa ny JSTA nambondrana. No mitsan'ny FTM Manjakara tamin'ny isa mavesatra 7 no 30 kosa ny 15 avenir. Nanantombo tamin'ny traikefa ny FTM Manjakara indrindra fa fisian'ireo mpilalao vaovao nandrafitra ity ekipa ity. Ary lavo ny 3FB tamin'ny isa mazava 17 no 40 ny URC. Itony alahady izao ny hetsika ao anatin'ny andro fahadimy. Eo amin'ny tontolon'ny fanamorina fiarakodia kosa nandritra ny 12e manche du championnat du monde de rallye WRC izay notanterahina tany Espagne. Noromban'ny ekipa Sébastien Loeb sy Daniel Elena ny amboara izay nanamoro ny fiara Citroën C3 WRC. Raha ny fiam-potoana amin'ny ankapobeny 2 sekondra sy 9.7 ny elanelana amin'ilay teratany frantsay iray Sébastien Ogier nitondra amin'ny fiara Ford M Sport. Fa izy kosa nitarika any amin'ny championnat pilote. Fandraisana fa 7.70 ny an'ny Loeb raha teo amin'ny tantaran'ny rallye WRC
ary nampitolakaka andrehetra ny zava-bitana na dia efa misotrorondrony nandritra ny 5 taona aza izy tao amin'ity sehatra ny rally WRC ty mbola noporofony ny makalazalahazy eo amin'izany tontolo izany. Dia izay mifatiantsika maresaka iraisam-pirenena any Brésil. Lany filoham-pirenena Jair Bolsonaro fô avy amin'ny extrême droite ary efa nanao fanambarana fa anovany pejy ho an'ny Brésil fanadina. Teo anolohan'ny trano fonenan'i Jair Bolsonaro izay nahazo ny lalana voalohany tamin'ny fifidianana filoham-pirenena no ahitana ireto vahoaka manetsiny ireto mitotorebika amin'ny fandresena azo ny kandidan'izy ireo avy amin'ny vondrona ankavanana. Ho vavolombelona isika. Ny gouvernemanta dia atao piaro sy mpanaja ny lalam-panorenana, ny demokrasia ary ny fahalalahana. Tsy fianianana ataona antoko na olombelona izany ataoko izany fa amin'Andriamanitra. Anavitra ity firenena ity ny fampanjakana ny fahamarinana. Ahatonga antsika ho firenendehibe ny fanajana ny fahalalahana. Fanazavana ho an'ny lalantsika ny nampanjakana ary hampanjakana hatrany ny fahamarinana. Ny araba ity filohan'ny breziliana ity ihany koa ireo filoham-pirenena any amin'ny firenendehibe toa ny États-Unis izay nanambaran'i Donald Trump fa ho mpiara-miasa izy mirahalahy ireto. Androso i Brésil ary ena anatin'ny fotoana fohy ny isan'ny olona mahantra hoy Bolsonaro. Olona miaina anatin'ny fantrana izay mahery ny 20 tapitrisa raha ny fanadihadiana natao farany tany antoerana. Isan'ny asa miandry ity filoha vaovao ity ihany koa manomboka ny 2 janoary 2024 ny momba ny dette publique izay mahatratra 10% PIB ny taona 2024 raha nitatitry ny FMI. Ny fampanjakana ny fandriampahalemana ihany koa izay ratsaivana ny taona 2024 na afatesana olona mahery ny 50 isanandro. Vaolana andrasana amin'ny Bolsonaro ny fametrahana drafitra matipaika hiadina amin'izay tsy fandriampahalemana izay. De l'armée sont nécessaires. Dia iny maresaka iraisam-pirenena manakatona vaovao tamin'ity alina ity ankasitrany ianao nanaraka izany. Soava mandro tao. Arofinaritra miaraka amin'ny boky mazika ny Blue Line TV narahinao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny tsara indrindra. Porte, fenêtre, volets roulants, véranda, rideaux métalliques, tôle, vitres, soca-vitre, très sincèrement. Ny fampalalam-baovao niarahanao tamin'ny soca-vitre. La 4G Batelma vous a présenté Ny vaovao. Vous voulez créer une ambiance agréable et pleine de caractère dans votre maison? Narahinao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny Batimax, la qualité au meilleur prix.